Fotoana ny tantara eto amin'ny RDA. Atolotry ny MALAIMISARAKA groupe anareo zao indray ary tantara indray miaino mitondra ny lohateny hoe FITAKA. Novelomin'ny Tsiry, Landry, Tovo, Ianasoa, CN niaraka tamin'ny Nampoina ary ny mpanoratra. Nanoratra, nandray feo ary nanantotosa Saloim-Bolatina. Studio ny Brod. Tsy mbola lany ve akiny sakafo nakosony ganao ry aingo a? Tena voasaka teny amin'ny bebe mihitsy aho hoe tokony vidy fa hoanindreo maraina sisa ny ao dia lany. Ay kosa, Ie, ndraso fa omeko volony ry de rehefa mieritrena ratoandro de avy de mitondra azy zay e. eny Ny azy. menaka sy ny siratsika koa to efa keliko. Na ny kafe koa rangely bebe. Eny nivaditsika mihitsy moa nefa madivadiva ho lany daholo fa mila mividy. Iza koa rehetra zao mandondrona be ao ambaravarana amin'ny andro alina zao a. Eny tokoa. Ndana hoe mba hajereo kely rehetra zany. Sao dia mba tsy ho laza andro bebe a. Matahotra ka. Aleo hijerevako azy ihany ry rehefa tsy hijanona mihitsy mantsy zao raha tsy voainy io varavarana io. Fa maninona nefa raha mba anontaniana aloha vao jereny e. Mba mitandrema ihany nareo ka. Jerena vao nanokatra varavarana tonga dia basina lelanantsy no mitsena amin'ny bebe eo. Edre, aleo tokoa aloha anontaniana kiso hidiran-dozy eo tsika mianaka ka. Izy zao o. Raha dezy ihany ty rasoa. Vai afa mafy manjoa ato e. Tsy le rangana manodadiny ve zany raha tezy zany ary bebe? Vai ainga na malaky rehefa maty ahe. Tena izy mihitsy rehetra zany fandana voay malaky ony a. Olona ohatr'ireny very bebe mbola ampidirina trano ihany a. Ka inona ary no azondriko atao eo e. Aleo amahako azy ndry fa mila vonjy le olona matoa tonga aty amintsika. Mbola tsy matory ihany ve ianao ry Josoatra amin'izao a? Efa mindromby 10 alina anie izao e. Zaho mandalo any amin'ny WC mahita ny jirony lambola mirehitra dia gaga be a. Ka mbola tsy vita ary neny zavatra nataoko matoa zany mbola tsy matory e. Raha ny sitrapoko ve ozy izy neny tsy tamin'ny valo dia efa namonjy fandrina e. Zao mihitsy ny tsy nanohanako ny hevitra ao anao an'io asa mpitandro filaminana io. Za indray. Ny any ivelany matimatesanao fa ny tenanao anie jereo e. Efa ila tsy ho voakarakarana akory aza. Sady zany no sahirana raha marary eo ianao e. Eny e, fantatro izay tokony ho ataoko fa tsy adalange akory e. Dia mandehana amin'izay ianao matoa fa sao dia ifindraniny aretiko tsy mahita tory eo koa a. Marina ianao ty raha mba laitra akisoka mihitsy amin'izao hevitra izao ka. Dia atory ara izany fenao ve ho resy-dohika eo e. Ie, dia tafandrimandry zany neny. Manimba ny fifatohako fotsiny kory neny. Raha enjana be nefa ty ataoko etude ato ty. Matoa tsy atoriako amin'izao alina izao. Tena ilako fifatohana mihitsy. Sady mbola lavitrezaka izy ty a. Ohatrany tsy mivatoka tsondra angaza ny saiko zany fa aleo atory dia raha mpitsondray hita eo izay atao a. Tena marary aty tongotra vity marina mafy. Inona indray izao ny an'ilay rangatsy faniny ity. Te hilavany amiko indray izao io fa haiko tsara. Aleo afantatra ao anaty sobika malaky reto lamba avy niary dia atsoaka any an-tokotany fa mandreraka ny ataon'ity ka. Azafady akiry ainga. Azafady vetivety inge. Zay ary le fanahiako. Tsy afa miala tsony aty. Ainga. Mba vetivety moa ry ainga. Afaka mba soloanao ve ty pansement ny tongotro ty? Ao ary tompoko.
Aza tao an'izany tobokotoboko izany ry haingo kely tsara tareha. Esoro ny tananao ka? Aza mikitikitika eo? Vao maika mahafatifaty kely ry mijery andriporamena kely kizitina ohatran'io. Tena ratsy namany dada le tsy vanity, tena nitsatotsatoako ny antsy teto fa mahatsiravina. Kay! Marary akery bisikely fa mba ataovy moramora. Vao maika kofika ny ferin'ity fa rangatsy mahay miaina. Ay! Marary zany ho avy andriva ahoana e? Ay! Tena misaotra betsaka anareo mianaka aloha tamin'ny fikarakarana nataonareo fa tena ratsy izay angamba efa maty aho. Tsy misy isaoranareo izany raha dezy fa adidinay koa aneny mikarakarana amin'ny mahanamanao akaiky andrazaka zanako e. Tena marina izany saingy fitiavana matoa nareo na fitandreny. Indrindra moa fa hiaingo zafikelina iny. Tena tsapako ny karakara tamin'ny mpitiavana mihitsy izy. Soa atao levenam-bola re raha dezy Mino aho fa ampiko izay herinandro ny karakaranareo atato izay fa andeha kely haka vatsy dia anatitra ny anjaranareo mianaka eo. Sady misy resaka tiako atao aminao izay. Aza dia misahirana amin'izany re ianao fa adidinay aneo any ny karakaranao e. Aza miteny betsaka mahakasika an'izany tsony ianao raha soa fa teniko ny azy zay dia tsy maintsy tanterahako. Lehilahy mahery akatanako ny teny nomeko. Sady izany nametrahana zaka fitokisana ny amin'ny fijerijerena anareo e. Sy indrindra ny fiarovana anareo mihitsy aza. Aza misahirana Okizay raha soa. Zay fa lasa raha pitso maraina dia verina eo. Mampamangy any amin'ny haingo any. Eny ary. Efa voninao bebe ny sakafo andao amin'izay a? Aikosa, sady za rehetra zany efa tena nona mafy mihitsy tratra n'le sasalamba be teoko. Ary lasa aiza raha dezy? Efa lasa ny keo maraina izy. Aikosa? Vao lasa kely anendry le hoe ho any hatreny iny dia ndresaka kely tsy nametrapetraka teo izy dia lasa e. Sady aleo koa iny hoany fa za tena leo tanteraka mahita ny tavany iny. Ndriko retsy dia mampome aka. Nefa dia mifanohatra amin'izany aza ny teneniny teo. Fanohatra ahoana koa? Hita fa rangama ka leo pitsy. Lazainy fa tsapany be hono hoe tamin'ny mpitiavana be no ny karakaran-driko azy kio. Ratsy bebe aloha no ny teny hoe mikarakara azy dia tsy nirarahiko izany e. Sady amin'ny manamandada azy koa no nanajako azy. Tamin'ny mpitiavana. Ndry ity dia mampime mihitsy ka. Sady ozy izy ane izy teo hoe raha pitso ihany izy dia miverina eo e. Aiza kosa rangaha? Fa mbola tsy ampiazo foana ve ny herinandro maninjitra nanelingelainany antsika tato? Aza dia miteniteny foana oatra izany kosa ry haingo a. Anatitra fisaorana ho antsika mianaka ane hono no atongavany eo fa tsy hoe anelingelina akory e. Sady ho any ihany ny vary fa toin'izany ny tindriko e. Ohatra nalaiko manabe mieritreritra an'izany iverenany iny rangaha iny aty izany ka. Fa nanao ratsy andringa zany izy iny ny tody ankalaina be ohatra izany e. Tsy dia teny amin'ny bebe fa tena nanadala foana iny raha dezy iny tato. Indrindra moa rehefa hoe tsy eo iny bebe. Tena mahalomonina mihitsy ato vo eo iny fa zarako aza irahana. To variana be rehetra ndriko a. Lanio io vary eo ambiliandry io efa sarotra zao no mitady voambaray a. Endrery bebe a. Dia aiza zany ny tindry tondrako andririna na? Italaly vao nisokatra ry iny. Iny zao no tiako andramana. Aizaka izany? Tena somary précise tsara kokoa e. Ndrasy hoe tsy haiko fa tia misy publication vao tamin'ny maraina hitako. Aiza? Io
Jere? Andraso hoe hijanona kely mihitsy aloha dia jerena io fa sao dia idony eo koa tsikako. Aloha hajanoko no fiara. Ie? Ty ary jereo tsara amin'izay e. Io ve dia tsy hitan'lahy e. Zavahiny indray ve lesy no maharaka. Ka za ngeky tsy mpandeha sy mitety restaurant ohatrandry e. Miasa dia rehefa tsy miasa dia ao an-trano dia neny mba mitondratondra zavatra hohaniko eo fa za ohatrany tsy mahafantatra hoe taizana vidianany an'izy fa dia mihinana fotsiny ny ataoko. Ny lahy zany no mibe indrindraka. Fa ahoana? Ny andray aloha dia voatetika daholo e. Indrindra za efa hifindra iary hipetraka aminareo aty io. Tia eto fa ela indray zao angamba no mbola vahiny no za rehefa kelikely eo Sindrity koa dia mampime mihitsy ka marina e. Ka dia davolapa-tezitra indray kosa ary ve za e. Ary ndao amin'izay andefa efa azo laza io ny repère. Andao ary, andao fahitako io e. Io ka ilay malaza be eo amin'ny Facebook eoko. Ary izy kay maharaka ihany fa modika isa fotsiny Si. Ka inona kiva vaovao any aminareo andrina na izay ilabetsity izay tsy dia misy inona andriny eny fa zao tsy tamanana izao dia mifindra monina aty aminareo aty za aloha dia faly mihitsy hoe nahazo namana izany fa dia izay mianaka kely rery foana neno ato e. Nareo aza manana mpanampy be dia be ireo koa nareo mianaka rery ahoana e. Inona koa ki vitan'ireo raha tsy nanao ny asany za ve sanatria raha te resadresaka fiainana dia hoe reo ankizy ireo no ndeha ho resako izy indry. Rehefa efa eto ay e. Eto foana amin'izay fotoana ilanao anahy misaotra kia nanaona tokoa ny fionanareo sy Joshua tamin'ny ankeo. Nafinaritra ka. Tsy miova mihitsy izy fa dia iny bandy tsy dia mivaky loha iny foana e. Raha tsy efa izy aza izay tonga ao izay. Tena izy mihitsy aky izany mba tafody aloha indray izy androany izany Ka mba eo kosa ve za dia iletika any izy rineny Monsieur Joshua. Bonsoir nareo Bonsoir lahy. Tomba nody aloha indray zanako androany Ka maika mba hitafatafa amin'le kiala popety kely koa sangiriny eny Le tie. Aza tao an'izany popety zany tsony kosa raha ngala sipa fa tsy. Ka ndritsy inona mbola popety foana hatramin'izao ka. Hita ho ary neniko. Ka inona ro ny nety lahan'le kiala popety Tena miaika andrity koa ka tamin'ny atoandro efa nikaly be tsika dia zao dia mbola mitaky zavatra hafa inona indray zao ndry. Ka ny tamin'ny atoandro izao aly izao kosa ve hitovy ry Joshua? Io tao ary neniko. Zavatra efa levina zany koa. Ao fa raha ohatra ka hoe izay ny tatavinareo dia hoentiko indray ary ndry izany rapitsiko. Mba miaraka kosa tsika telo miaraka amin'izay fa izany tenareo roa foana no miaraka any Tena mety izay rineny raikitra. Izay ary aloha fa andeha hanao doso kely vetivety aho fa tena valaka be koa ako. Ndana malaky ary dia avy eo tsika manohy resaka e. Yo. Iza koa zany manakotapa vao mangiran-dratsy zany sanatria ve dia ho rahadezy sahady. Iengo Ahoana? Ndeha anajereo zao olona ao ambaravarana zao kia. Olona tsy malala fomba koa zany ka andreraka tsy. Fa hoe ndana ho avo fa mety ho rahadezy nge zany Izay indray le radezonareo. Salama tompoko. Fa ahoana ny ianao izay? Miala tsiny tokoa aloha fa maraina loatra izany tonga aty aminareo e. Iza kiny tao ampandrosoa ny vahiny Za ihany ty rasoa. Tena miala tsiny aminareo mianaka fa tsy maintsy izao maraina be izao any tonga aty aminareo. De tsisy tsiny re rahadezy ao ny antony matoa ianao tonga aty ohatra zao. Odry fa tonoverina natory akindriko ry aingo Ka mbola te atory be ary bebe vo amin'ny firiny izao e. Sa velao izy ry bebe rasoa atory aloha fa mety reraka koa izy izay
bebe rasoa bebe rasoa nanomiaino azy raha mandreraka betra de tena azafady reradezy fa sendrandre zaza tsy mahalala fomba koa. Aka aleo atory izy fa za mihitsy ngeny tsy mahalala fomba manako taba vao maraina be aty ka mahazo toerana renao eny misaotra tsy zany ho arasoa fa mba saika anatitra nyreto anjaranareo mianak'ireto fa iny ty aterinao anay anaty sakosy ty radezy kely izy reto ary tsy sahazanareo raha ny sovitanareo mianaka tamiko fa inona indray ary zany zavatra omeny leranga io amin'ny bebe zany radezy fa to vola be misesisesika no ato fa ahoana zao radezy inona mahataitaitra anao ty tena tsy afaka ny andray an'ireo zay radezy tena mba mariny anjaranareo io eo dia mody matory be eo kiala iaingo ty nefa fantatro fa eniny daholo zao ny resaka isy rasoa zao de tena misaotra betsaka re radezy ny amin'ny fitsonjovanao anay tena sarotra be ampiko ny andray an'ity vola be ty fa tena misaotra re eny re ary tsy afaka ho resahako zao ngamba aloha le fanindriko tsy ho tanteraka mihitsy zany raha zao fiavina vonandreto zao atolotra ho anareo amin'ny fomadio rasoa ary za ngamba tsy aritrela fa zay aloha fa mbola be ny asa miandry zay koa nge ny antony nandalovako maraina be ohatran'io zay ary fa lasa aloha radezy tena tsy azoko koa zao ataony radezy zao ka iaingo aiko anefa tsy matory ndriko io nareo koa zany fa eny eniko daholo ny resakareo teo de ataotsika mianaka ahoanaka izany ho vola be io za ndray aloha ry bebe de tsy miditra amin'io zany aizany alalako zay ao ambadika vola be io fantany tsara hoe anaty fahasahirana nytsika de nomeny an'reto ngeretsy zany ary bebe tena matahotra aloha zany na ny andray an'io azy sady mipiaramoniny ety aza ve tsy ho gaga mahita amin'ny fivoarantsika ka hoarina na hodorana fotsiny aza ve zany io raha ny hevitrindriko nefa de reto fahasahiranantsika miainaka de tsy haiko ry bebe tsy hitako zay atao an'io ka sady ndeha hifoampirehatra fo amin'izay koa za fa maraina ihany ty ny andro mbola betsaka ny raha atao ndeha anary aloha za koa zany efa sady te hisotro kafe be maharary ny lohako koa dia ahoana ry Pata tonga be zany dia direkta ny avila ty lalantsika ty sa ahoana ozy nareo efa zay ny resahana fanaovantsika hatraminy omaly kinina indray mbola anontaniana zany eo manontany anie tsy mahadiso sady aleoloha anontaniana tsara iny nareo Pata sao dia mivily lalana hafa tsika na tsy haiko lalana hafa ahoana litya efa hoe amitanina fera vao mafana any amin'ny vilina iny tsika dia mbola inona ihany ary okay Pata ary aleoko tonga dia hitsahantsika mihitsy ty dia ray makelitsika dia tonga any sa ahoana ozy nareo zay mihitsy ny tokony ataony lafatsy be resaka eo sura dia ahoana aloha zany le série kelinareo aty amidezaka iny zany tsy taitra lafa misy fotoana ny zavatra rehetra le sarydolay sura mihitsy rangary Pata hainao rangahy atokisako tena reraka ny saiko mandinika nyity raharaha ty ka fa mba iza loatra ary ty rainy boto ty mbola tsy nisy raha mazana ohatra nyity mihitsy hatramin'izay nanaovana marina le farany teo iny zao efa tena hoe tratra zao mihitsy fa tena tsy misy azo ialana ntsony nefa dia tena mbola votsotra ihany sady ny endriny tsy mety ho hita mihitsy fa tsy milavolefina amin'izany aranga fa tsy maintsy voavahako ty olany ty tsy maintsy fantatro na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana
Ohatray iza koa ary zany miandro zany. Ay kay nanandray ty kay rasorasina. Ahoana ke? Fa iza ihany le selava izay simeny anefa ela be no miandry an'ilay ety amin'ilay resto e. Ay tokoa moa androany le izy. Aleo fa ho avy any ah. Ay tsy tadidiny lakory le proka ela kosa lesy a. Ao fa tamo ho aza avandry koa zany. Malaky tany ary ela fa taraiky be. Tonga dia ataovy ny commande-nareo dia avy dia mihinantsika rehefa tonga any ako. Finona zany ny atao ho an'lahy? Ndry ve dia tsy hahalalany na anontany ho an'ny neny e. Okey ary. Avy dia alefanay zany ny commande dia izay ataonay eo a. Eny akiry popety kely ah. Zay indray ela. Maninona e? Ohatray. Ay nitapahany kay. Aleo rangahy ikaly tokoa fa tena nona be zany. Tena saika tsy tadidiko iny raha tsy niantso ikaly ah. Fizakory zany manampina ny masoko mafy be zany. Asa fehezina mafy be kosa le masony fa maharary Reneny koa dia tsy mba azo anaovana surprise mihitsy nge. Ay kely be loty indray no nanampina ny masoko teo. Ka ahoana? Aiza totra mbola tsy misy afa-tsy zo eto ambony latabatra eto zao e. Nga mbola tsy vita ihany. Ny bandy efa tena ramaka be mihitsy ah. Efa nalefanay ihany fa mety efa kely sisa ngamba dia ho avy eo e. Efa renetin'ilay serveuse reny kosa ngamba ka. Za koa ary zany tena efa nona be tsisy ohatr'izany. Ohatra ilay dia efa ahoana koa ary ny ataon'ity zoko ity zany le asa. Tsy. Hoay, tena azafady rangahy. Raha dezy tia marina. Aleo moto fanina aloha fa tsy teo hitan'ity eto ka. Tena mila andriendry tsara aty ry haingo a. Fa oviana moa zary bebe ny mba naditra izany a. Satria nalabaraka anao koa no andeha hitatavako fianarana aty andrenivohitra aty ne. Ka zay indrindra mantsy. Mitady an'izay fianarandry izay zany tsika dia mitady ny trano hipetrahandry. Dia aiza re zany no ahitantsika an'izany ary bebe e. Tsy maintsy mahita retsitsika fa tsy taitra ndry a. Fa za io tokoa ry bebe tena mangeta etsy zany a. Na za koa azaky tena nona fa andao aloha tsika menaka hisakafo etry amin'itsy hôtely kely itsy. Tena marina zany fandao ary e. Fa tandremo tsara ry bebe rehefa miampita fa mandeha mafy be daholo ane ny tômôbila aty e. Ndao rehetra fa mijery tsara tsika vao miampita. Loza marina fa toa indrina mpitandrina dray retiny fotona marina fondreo re raha olona nzafy keliko. Dia tena mbola tsy mahatsiaro tena ihany rehetra izany le zafy keliko marina. Aza matahotra bebe fa ataontsika sy azo atao rehetra. Tena efa miezaka koa ngery zareo mitsabo azy e. Te ho sanatria ve rehetra tia ka te andao akoho ianao ry haingo aza mbola mamoy fo ohatra an'io anao ry bebe fa tsy misy an'izany eo ah. Io ary izy fa nahatsiaro io. Zafy keliko. Bebe a. Kay. Nanahoana rehetra ndry a. Mavesatra be ny lohako. Fa aiza izany ary bebe a. Aty amin'ny hôpitaly rehetra tiako zao fa ndry voadona ny fiarankeo a. Misaotra n'Andriamanitra fa nahatsiaro ihany riko marina. Aleo ngamba aloha izy bebe tsy dia tena mbola ampiresahana be loatra fa tena ohatran'ny mbola reraka. Fa izy tia olo ity ry bebe. Izy rehetra nandona andriko ankeo a. Tena za tokoa nahatonga na ohatran'izao fa tena ialana tsia indrindra. Dia aza matahotra fa miantoka lany rehetra mandra-pahasitrana anao tsara. Tena tsy ataoko ambany-javatra ianao fa aza matahotra e. Mangeta eta zany bebe a. Ao fa omeko rano rehetra ndriko a. Oka aloha bebe a.
aleo iantsy dokotera aloha anontaniana zay vao manome an'iny fa sao dia mbola tsy mety mantsika io. Nanao ahoana ary izay asa nataondry zalahy zay? Raha ny tokony ho izy aloha tokony efa vita mihitsy izy izao sady efa amin'ray maharaina ka izao. Io tokoa. Allo, Manajapata. nahoana izy taona? Lamina ve? Tsisy ahimpata tsony ny amin'io fa tonga dia milamo ohatry ny any am-piangonana e. Efa ny andalana ho any andalana makany aminao mihitsy io fa raha bre efa naterintsika anao dia Surare, efa nomeny laza ny anjarany. Zais, ny zavatra petraka amintsika izany ry pata tonga dia tsisy mipika fa milamo madaoly efa nomeko ny tena anjara lery. Ary ahoana ny kalitaon'ny entanao? Mba betsaka ihany ve sa ahoana? Io tonga dia teloko mavesatra tsara ny atsika tao e. Tonga dia fianakaviana manontolo mihitsy. Dia mbola misy tery somary mandomando moa dia tsy nentinay aloha fa sao dia mora koa beko. Ok ary. Miandry an'la ato an-trano ary fa aza taraika. Ok pata, sady rehefa tonga any koa nareo mahita ny vatana dia sy tantaraina tsony e. Ka ahoana? Inona ny vaovao iantsonao ahony? Efa vonona le entana Madame Sidonia. Milamina tsara ve aloha le deba nampitady anao an'le izy? Oviana moanina mety olananao izany e. Fa netsika tonga dia patron be atokisana sady masapri tsara be mihitsy Efa ao an-trano daholo ke le entana e. Dia Rovina no entina hijery azy ao zany izy. Na raha riva ihany azy izy dia vonona fa izy anefa eto fa miandry tompy avy aty amintsika fotsiny e. Milamina zany fa atsony amin'ny fotsiny zany rehefa tonga eny an-trano nareo ary. Sa ahoana? Ok ary fa raha teza Ahoana? zao tokoa misy afera hafa indray ihany raha ho ataonao. Afera inona zany? Tsika ane tsy mifidy zay vola boda tonga dia ataotsika daholo. Ary moramora ihany ianao fa sao misy mahaenao izany resaka tsika izany ka inona le afera madama fa tonga dia vitaditsika izany misy mitady zaza varira ho atao sorona any. Zany ve? Tena mbola afera tsy fanaontsika izany Madame Sidonia Ka anao ve ianao sa tsy vitanao dia zato nefa efa manana contact hafa afaka atsoko raha tsy hanao an'izany ianao e. Kalme anao madama fa inona ary tia? Inona ny afera nakininao tamiko izany ka mbola tsy vitako e? Ka ahoana indray ary ny fanarahantsika e? Ty sera fa vaodia kosa aloha mbola matevina kokoa fa tsy mitovy amin'ny fanaontsika. Tsy olana izany fa tsika koa tsy mifametsy e. Samy mahazo tsika ao anatin'izany. Ie, ka efa nanahoana ianao izay ry haingo? Efa salama tsara? Eny tokoa rehetra sao babeko ndriko aloha mivoakatro sao mbola malemilemy. Aza dia manao izay mampiomehory bebe ka. Ka izy koa sasa mba vonona hibaby andringa e. Mba havitiavako andriko ane no hitenenako an'izany fa aza dia mahasosotra eo e. Dia ho aterinaiza tokoa moa izany nareo reto rehefa mivoaka vetsika e? Eo indrindrotsika izao. Mbola vao teo ampitediavana trano ane iny izay nidominao iny anake. Izay indray bebe. Tsy maninona re zary Josoa fa aleo amin'izao efa be izay vitanao taminay izay Fa mitady trano ahoana aloha nareo e? Fa tsy mipetraka aty nga moa nareo reto Edre, avy any ambanivohitra reto izay io anaka. Zany? Fa tonga eto mba hoe hitady izay mahasoa zany. Be PC monjany mba diplôma nanan'io zafy kely koa dia hoe hitady fianarana aty zany mba hampitombony fahalalany e. Bebe ty koa. Zany koa ve dia tenenina ny Josoa Fa maninona nefa raha lazaiko azy zany e. Sao kosa izy mba afaka manampy atsika mitady trano hipetrahanao sy hoe fianarana mety aminao ko. Marina dia marina mihitsy izany voalasan'ny bebe izany Rengo a. Sady hitako eto sahady ny zavatra azo anampiana anareo raha mety aminareo moa izany le izy Oay,
Zay ngamba ilay infirmier anaty tranon'ilay facture. Mandroso tompoko. Mba azafady kely hoe kina na io loko io fa apiako kely ny ana. Ay, ty ariny any zafady Misaotra kia. Ohatra mba nampazoto ahy ty loko ty loko nataondry androany ty Sany, na za koa aza mba nazoto eriny Raha mba fantatrao ry neny malala fa zavatra nividiko tany ivelany tany fa manala oenina fotsiny Mila mendry ana mihitsy ny resety rehefa malalaka iny tsika roka. Raha tadidiko ny fanaovana azy fa neny ve ho tsy nahita hoe lasa somary taraikiraiky izany foana Joshua vao tafody tato ato Mafy aneretsy ny asan'iny zanako iny Belo fa manino ny elany taraiko be foana vao mody anefa Sahirana kia. Ao mipetrary dia minana sakafo fa matsiro be ty sakafo namboarina anaty lesy Eny tokoa lesy Tena mahazo tonga aloha nareo fa tena reraka be ka. Tena aleo andeha hisasa dia atory avy hatrany ngamba aloha. Ohatra nanomboka oviana koa ty miavinavina ity ry zanako Hita ho ary neniko. Tsy azoko mihitsy koa ela. Avy ela hoe ny anjarako fa hoaniko rehefa raha maraina Zay fa mahazo taonareo aloha Sotra ny lasiny ekipa lalo ry Dolay fa tena lamina tsara daholo hatreto ny efa eranam-panaovina anareo Ny tsika ndray pata tonga dia tsy misy atahorana fa tsy maintsy milamina foana. Efa firy taona ange zay ny rahantsika ny asa zay Ka zay indrindrako. Eno Manomboka izao dia ataoko miona mivantana amin'ny tena debe lahy. Mety tsy ho arako rerintsony ny andamina ny zany rehetrarehetra zany dia mba samy mandamina tsika se lahy Aza matahotra ianao pata fa tsika tonga dia matotra be foana. Zay nge ho Ekipa koa moa tonga dia manaraka amin'ny baikotsika daholo efa ainy zalahy hoe za tsy misangy fa vao mibolila tonga dia baibainy amin'ny mandrakizay. Fa mametraka amin'ny fitokisako tanteraka amin'ny lary Dolay So ela indray no hanondrareo Efa hainla tsara koa ny anotoetrako. Oay, ary misy vahinga tsika izany pata ohatrany misy maningana mba vady zany Efa zay noresahana teo zay kinona indray ary Tsika ne lesy tsy mihanahana zany rehefa misy zavatra atao fa tonga dia tik-tak do Madame Sidonie zay efa nampandrosoany gardien ho izy. Ordolay ahoana ndana tonga dia lamy mamoa azy. Sura misy pata andraso fa avoiko Aingala. Bonjour madame be. Manahoana ianao? Ao mandrosolo madame be mety daholo efa miandranao pata Madame Sidonie. Patron ratezy. Za kosa dia hoe patron Madame Sidonie Ao mahazo toerana ianao aloha Ka zay no eniko tamin'ity akamanao tika. Izy tokoa lesy ny Madame Sidonie Izy ny tena pata be atsika. Dia izy kosa no Dolay madama. Io tena tanakavana atsika io sady tompon'ny ketrika Dia faly mahafantatra anao pata be manajy za koa faly mahafantatra ny Dolay Dolay mihitsy madama voalazanao. Mino afa olona mahatoko tsara ianao io namanao io ratezy Tsisy ahinao indray ny amin'ny Dolay fa tena sady rapide izy no efikasy ka aleo ary tonga dia apetrako aminareo ty afery ty Mila zaza mainty telo atao valo ka hatramin'ny 12 taona indray ahako. Ilaina amin'ny herinandro ambony io Ny cachet efa haindradezy tsara fa amin'ity izy zany fois 3 dia mbola omeko kadao koa nareo raha milamina tsara ny sery Tonga dia raikitra zany Zahoana lesa ry Dolay raikitra za pata be Eny tokoa ary bebe. Marina mafy raha tsy alahelo sy angina rereto Joshua efa eo mandalo matetika aty mamango vangy andriko Ka tsy mitovy mihitsy kosa ane bebe sy Joshua Eny aiza moa rehetra ny ndeha hitovizanay Za vavy antitra ty
izy tovolahy kely mbola tanora iny. Za reny Bendry fa izy kosa Maninona? Inona izay izao ny saika ho tenen'ny bebe teo ka? Ndry ty rehetra. Eno ahy nareo roa ane tena hitako miam'fankahazo mihitsy tato ho ato zay Ka fahotana kosa ary very bebe no mifankahazo a? Tsy niteny an'izany kosa rehetra fa ndriko koa zany. Tsara ho afatoizo Za mantsy gagako. Fa lany reto ny sakafo fa tokony atory amin'izay tsika. Za koa mbola maika anaty trano bebeny amin'ny taxi borosy maraina. Drogosoa kosa nefa niteny fa hiaraka amindry anaty trahony izy raha pitro de tena hoe Andriamanitra angamba rehetra naniraka niny zanak'olony teo amin'ny lalatsika fa de tena tsara fanahy zany raha olona. Izy kosa aloha dia tena tsara fanahy sady tsotra aleo angorona vilia dia atory fa lany fotoana eto ampiresahana eto tsika mianaka ka. Tokoa rehetra. Ravy de ndeha atory aloha fa soava mandry ndriko Salama ve aloha Ramatorasoa salama rehetra raha dezy tsara kosa zaniko. Fa hono aizy haingo nga lasan'ny raha natao ianao rery ny ato? Toko moa zao tsika vao niona ndraiky. Lasa nitady ravinahitra ny andreny vohitrandre izy Maninona? Zany lasa nianatra zay mahasoa ny andreny vohitra izy Dray le ty fa ahoana koa zany Odry, fa inony ty mahatezitra anao raha tezy eo? Zany aneny mba zavatra nirindray aman-dreniny za raha za nisy aniny vola nomenao iny fa mba manampy be anay kosa aloha le izy Tsy le ty tsy enara mihitsy ngeny nanomezako aniny vola iny fa nareo tony ve Ramatorasoa tena olona vendrana mihitsy mila tenenina nareo koa ve zavatra tokony ampiasanareo vola tsy tokony mba efa hainareo azy kosa ve zany Tsy zavatra ratsy kosa anie zany raha tezy rehefa mahavita ny fianarana izy zay hoe resaka fambolena sy fiompiana ny anarany ihany inona moa manaka anazy tsy hiverina aty avy eo de mampitombo zay kely anainanay aty zao mihitsy ny le tena tsy voako fambolena sy fiompiana zany ny ramatoa ty tsy mila ianarana zany efa io ny fiainana aty ambanivohitra aty tokony tsy vola mihitsy nomeko anareo raha zao fa avy de nividianako omby sy akoho-amborony nareo na natao masom-boly sy ny sisa tena tsy mety mihitsy. Tena tsy azoko le tiana ho atongavana raha tezy misy otrany mianatra sy ny mandalina kokoa ve mba ahitana vokatra tsara Tena hita mihitsy nareo hoe olona kely saina sy vendrana ka. Zao ny lazaiko anao Rasoa raha tezy eno de aza tapahanao ny teniko so mivony eo indray mifandraisanao azy zao alaivo mody tany haingo de ajanono faty any zany fatana fianarana zany mody aty izy no ilaiko mazava aminao zany ka niofatrany heritaona azy anie efa naloha daholo miaraka amin'ny saram-pianarany heritaona koa izy azy efa sady amorona fitadiavam-bola koa any mba hoe hivelomana koa so de ampiteniteny foana eo ianao Rasoa fa mangina teo efa hoe mila ny haingo mody aty omeko herinandro ianao anaovana an'izay mba hainao moa ny fanarahana nataonay sy razaka ray ny haingo tsy haiko tompoko za rery ihany ny lehilahy afaka manambady any haingo zafikelinao manina tsara hoe raha tezy mandreraka mihitsy ny resaka amin'itony olona lazo natototony ka ampiakariko vady haingo fanekeny efa nataonay sy razaka zany ary tsy azo niza lavina mazava tompoko ary zay ary fa lasa amin'ny herinandro tsika sianao miona eto fa
Fa tena nandreraka koa le izay asanay tandroany izay a. Zany ve? Efa hodingatsika izao na za koa aza mba reraky ny asa mihitsy io a. Ay, so mba tokony hifanao masazy koa saritsika selahy e. Ndao inona moa ny olana? Sady tena za mihitsy zao no ilaiko a. Ay kosa, zany afaka manao masazy any lafaony isan'andro e. Fa ela moa matetika izay tato ato lasa na sakafo hariva aza tsy hoan'ny latsony tonga ato an-trano fa avy dia matory. Ka sahirana angika izary bobe te. Finona nefa le tena masahirana amin'ny beloha e. Efa hoe sahirana ho afandry koa zany. Tsy tandry mihitsy nga ty tsy fandripahalemana manerana ny tanàny ty. Reny azy efa matory ao an-trano za vao mbola misy miantso na dia amin'ny roa maraina aza dia reny tsy maintsy lasa mandeha reny e. Mazana ihany aloha le asanareo e. Fa elange tokony mba maka congé ihany koa fa na ny tena laza lasa tsy voakarakara tsony e. Jereo ne reto volombava reto e. Aisa sady aza sotomina ohatran'izany kosa angamba maharary fa inona ry ty a. Fa misy inona ho a? Zao ary iaingo a. Tena tiako kindria. Zany hoa tena tsy vitako intsony mitazona zana tompoko ato fa tena efa feno loatra atao anatiko ato ilay fitiavana indray dia mitroatra ilay izy tena tsy laitra intsony mihitsy. Tsosoa? Iaingo a, azafady raha ohatra ka hoe na tezitra indry na hoe tena tsy tanako intsony mantsy ilay izy e. Tampoka loatra ka. Fa iaingo ve tsy mba tia kosa nefa e? Tsosoa kosa e. Tsy mba misy fitiavana avy ao anatin'ireo ao na dia kely aza. Inona reny havaliko an'ity e. Sarotra aloha ny andainga hoe tsy manam-pitiavana azy fa za izay efa ela be ny tara tamin'ny fahatosany teny. Valeo akiry iaingo fa inona ary ty a? Teneny hoe tsy tia ny Josoa hoe dia ao fa tsy anadala indry intsony aho fa ajanona ohatrany hoe fifandraisam-pinamana ihany fifandraisantsika sindry. Ka maninona indray nefa e? Mba valeo moa kiry iaingo fa mijaly ange aho e. Tena marina e? Tsy hoe tsy tianao fa Josoa? Tsy salasalany zao fa tena fitia mifamaly ny anaizy iaingo matoa izy tsy nandà sady nitaramena kely ery tamin'ilay oroka nataoko teo. Misaotra kely iaingo a. Tena menatra be a Josoa, tena marina e. Tsisy mahamenatra ndrika izy zany fa eo fa anao izay azoko atao rehetra ahasambatra indriry malalako a. Zany a? Nefa na zany na tsy zany tsy manaiky vadin'izany aloha e. Raha tsy adalako. Ka inona no atao amin'izany le tsy ry iaingo a? Tena tsy haiko e. Aizaka zao ve ihany mba mahatsapa fahasambarana eo amin'ilay fiainako kely mahantra dia zao dia efa misy misopatra sady tsy rara zao ry bebe a. Zany ve ilay atao hoe kambody? Tsy manan-tsafidy fa ataon'ny olona amin'izay tiany satria tsy misy ray aman-dreny ary tsony. Aiza renao ry dady? Aiza anao ry mama? Aza manao an'izany retsindriko fa hitako ny hevitra. Inona aza no azo atao amin'izany ao ry bebe a? Aleo tsika tsisy miverina any ambanivohitra intsony fa aleo hoandre any. Dia ataona nefa mifananana kelitsika ihany ka any ny tanindrazana sy ny sisa rehetra. Ka mandra-pilamina aloha dia aleo tsika mianaka miafina ty fa efa somary nametrahako vola maromaro ihany tao amin'irey président dia izy aloha mba mikarakara ny fiompiana sy ny fambolena kelitsika ao e. Dia mino ve nefa bebe fa tsy ho hitan'ny rahadezy aty tsika? Dia tsy haintsony ireny mahakasika an'izay aloha fa inona rozindriko zany no azontsika atao eo ankoatran'izay e. Ay, aleo fa hitako ny atao ary ry bebe a. Enjany zany ataon'izany olona tsy valary zany amindry a. Eny e,
Fa na dia bebe aza zany tsy nasiany haja mihitsy fa na atao maivana ohatran'ny bozaka nefa izy mieritreritra ny hakavadiny zafikeliny. Izany any eo ary Josoa e. Tena very tsy hitako izay atao. Indrindra moa hoe raha tapitra izany izay herinandro omeny amin'ny bebe izay dia mino tokoa fa ho ataony aza lampo izay mianaka. Aza matahotra indray fa tsy maintsy mivaza ny olona izany malala fa inona ary tia. Ny filaminan'ny vahoaka tsotra ery aza ve aky tandrovako sy ataoko vaindondra raha dia maika fa ny filaminan'ny malala kosa e. Misaotra ilay sy malala. Matoky an'lahy tena sambatra manana an'lahy. Eno dia manomboka izao tsy maintsy alaiko sy ateriko foana aloha ndry. Na mandeha mianatra izany na mandeha miasa na makaiza aloha mandra-pilamina an'io raharaha io e. Misaotra foana lesy Ary mahazo tomana amin'izay ary ny malalako fa tsy tiako mihitsy mijery andry miferotraina be ohatran'io ka. Ka zaho kosa anie tsy fahana an'lahy Ie, ka zaho koa ranga tsy hamahana mihitsy raha tsy omena mamy kely kosa aloha. Sy aza manao izay mahamenatra tia mason'olona ety ry Josoa ka. Any aniko fotsiny moa izany e. Ka zaho tsy manaiky fa ilozako eo ngendry raha tsy ary moa e. Mamy anie izany e. Zay zao dia naninona? Jereo fa tena miporamena kely ery ny takolan'ny malandana kely mahafatifaty reto. Jereo? Sy alahy koa izany. Andeha eo dia tsy hitan'ny latsony Ilay malalaka koa izany belo kely mahasosotra tsy. Fa tsy Josoa ve izany io misakorokoroka sipa eo amin'ny table set io e. Izao izany mahavariana an'ity aty. Izany efa manantena sy miandro vasoka fotsiny. Tsy misy ala-maina izany kosa aloha eto fa daranga ny findramonina aty manaraka azy. Tao fa hifankahita tsika. Dia ahoana izany mpata ilay mission tao rehefa eo tonga dia tsy haiko ve mimpandirehitra sa ahoana? Sara nga zadalahilahy amin'izany aloha ry dolahy Za ary le efa nahiko fa tena mamay be pata amin'izao hatramin'ny omaly ry le avy any ambanivohitra iny dia ohatran'ny manaikitra be mihitsy. Fa hono pata so dia misy azoko hanampianareo ary aloha fa tsika koa ne tena ampiakamako ohatran'ny hoe fiaraha-miasa efa iraha malala iny e. Marina tokoa ilay izany dolahy. Tena misy zavatra mampiasa ny lohako mafy mihitsy nke. Zarao pata fa so tsika dia mba mahita hevitra ny amin'izany hoe ohatr' izao mba zavatra tenenin'ny bandy bandy koa nge mba mahita kozina foana izy. Inona moa ilay tsy fa mahakasika an'ilay sipa any ambanivohitra any Aza miasa saina amin'izany ianao pata fa milamina io tsy mahatratra herinandro dia tonga kisaoma tsara eto aminao izy mianaka ireny. Zany ve letsy? Tena misaotra letsy ry dolahy. Za indrindra nge le tsy afoizako an'lahy ty Tsy isaorana za mipata fa inona fotsiny mahampiakama. Fa hono tahirina amin'izay izy zany le mission androany le fanatomboka iny e. Zazaray manko sisa tsy apy amin'ilay commande le Madame Sidoniko. Ay mo, tonga dia alamina any le tsy loha fa matoky an'lahy. Sura ary pata. Ary mavesatretana anie izany zanako vavy izany e. Eny ry neny reraka mihitsy io. Mipetraha mihitsy aloha ndry e. Dia inona daholo reto zavatra be dia be vidindry reto? Inona moa mba zavatra tsara hitako tany e. Reny ihany neny. Inona daholo ki reto? Jereo raha tiany neny e. Jereo fa mino fa tianao reo. Tô akanjo tsara tarehy isan-karazany ki. Tiany neny ve? Raha sanatria tsy tianao mantsy dia afaka soloina nge e. Tena tiako be ki fa misaotra betsaka. Aiza indray no ahita zavatra tsara be ohatr'izao. Tena misaotra betsaka ki nana.
Tsisy isaoranare zany rineny a. Na ny fandraisanareo ato fotsiny azany dia efa tena zava-dehibe amiko e. Sady tsy voavidy vola mihitsy a. Andria nefa zanako ato trano mihitsy fa zameritreritra an'izany moa e. Ka zay mahazanaka trano azay mihitsy no anaovako an'izao rineny a. Sady ianao neny mba solon'ireny tsy mba nananako hatramin'izay e. Ay, mampihetsi-po zany tenindry izany. Ao fihiniko izany zanako izany a. Raha mba mifankatia tsy toy ny mpianadahy ry Joshua. Tena avy ny lanitra fa tsy takatro. Raha mba fantatrao mantsy rineny malala ny tanjoko ao anatin'izao ezaka be izao a. Finna nefa izao no mampisento an'neny io e. Lasa ho aky ny saiko sy ny eritreritro adaladala. Finna indray nefa izao zany e. Teneny moa e. Nana, ahoana rineny? Mandinika anareo sy Josoaka izy za dia tena... Dia maninona izay rineny? Io ary fa nandaitra ny tetika. Ndry ty ve tsy mba mitepy fitiavana amin'iny zanako laha tokan'iny mihitsy e. Aleo aloha modigisa fa tsy... fa tsy hitan'iny ve io fifankatiavanay mianadahy efa tsara fototra io e. Ka ahoana rineny? Ka tsy izany anie kiny tiako tenenina ry Nana fa ahoana? Fa hitandry. Tiako ndry a. Tena tiako amin'ny foko manontolo ohatran'ny zanako naterako mihitsy. Fa aleo tonga dia vataniko ny resaka hoe tiako ndry raha reniny zavikeliko any aoriana any Nana. Neny? Azafady efa tapoka be fa efa ela neny mba naniry an'izany mahita anareo roa miaraka matetika io e. Mba nanantena ihany aho hoe rehefa mandeha hoe ny fotoana tsy hifankatiany ihany nareo nefa toa jereko mifampitondra ohatran'ny mpianadahy eny foana. Mety ho azo eritreretina ihany zany rineny a. Nefa raha sanatria tsy mety dia tsy tiako hoe zany no hanimba ny fihavanantsika. Sady Joshua somary bandy farindrina sitako tsy mba miraika vehivavy zany koa ane. Tena zany mihitsy izy iny anaka. Zay no tsy tokony hijerena any lavitra any fa neto mba masony aza efa izao olona tsara tareny tsara fa manajara fozana be izao. Neny koa zany. Azafady ane e. Ahoana tompoko? Tsy zany reny mademoiselle fa azaho aiza aty ka no misy pharmacie fa tena vahiny be dia tsy mahita an'izay tokony ho leny efa misy fanafody vidiana maika. Na za koa aza mbola somary vahiny ihany tsy dia mahalala an'izay fa tsara ny tanianao olona hafa ihany. Tena tsy nety koa ivika iny. Ay, misaotra betsaka mademoiselle. Eny ary tompoko. Fa izy ny olona ndresaka tamin'ry teo iny? Tsy haiko fa nanontany farmasia izy dia tsy mahita ao amantsy azy. Ao midira tao anaty fiara iny ianary ndry fa tsy. Fialazany koa masika a. Iaingo a. Tsy ilaiko tsony mihitsy ndry manomboko izao miresadresaka amin'olona tsy fantatra. Mazava? Fa inona nefa izao no tena fahadisoko be teo e. Izy anena ny tany fotsiny fa tsy inona akory e. Tsy nikasika na naninona na. Dia mbola manaova be famaliana eo ihany ary fa sady ndry koa moa izao no tena olona miaina milamina tsy misy mikaroka mihitsy fa za koa no adala masika amin'ny tsisy dikany eto fotsiny. Sy Joshua koa zany. Ao ary moa fa tsy hanao an'izany tsony ahy e. Kony a. Fialaty ve zany tsy mba reraka mihitsy e. Nahoana moa izy zany tsy ho reraka fa zao le asa e. Zao le miasako atao ahoana moa manompo firenena. Tena ontsanao mihitsy eny foko ry zanako e. Jereo ty ianao raha mba mahavatena fa dia tena mafy loatra nga zao asanao zao. Ino ary neny? Tsy mba misy hoe vakansa fa dia miasa lava. Hoantitra eo ne lary be loha e. Tena marina k'izy zany e. Nareo koa zaza tsy taitrako nareo indray nohatrany hoe tsemboka alohan'ny tompony eo. Fa maninona marina nefa raha mba manao vakansa kely tsika na dia atao koa aza hoe herinandro fotsiny.
mba mandeha plage kely maka fahasalamana na ara-batana na ara-tsaina. Fa heverin'ity famarary saina koa nga za io Ela koa tsy midika izany hoe marary saina fa hoe diso stressé loatra. Dia atory aloha eo nareo roa kely ataovy izay fanarahana io fa za zany efa voky. Bonne nuit neny. Soava mandry neny Tafandrimandry nareo roa kely. Fa inona ihany ary zao nareo roa kely neny tsisy farany zao e. Ela koa zany dia tena kizitana ery. Nga moa misy izy afa-tsitsika izao no eto e. Ny ankizy any ambadika any daholo no miasa sy efa matory koa ny sasany. Aleo koa angamba aloha andeha atory fa za raha mba afaka matory aloha androany fa tena valaka tanteraka zaniko. Maninona moa raha mba ataoko massage tsara be la dia amin'izay matory tsara e. Mbola ataoko tsara be n'olona tamin'iny. Ndahory sady za mihitsy zao ny ilaiko ry popety kely Zay indray popety loha be an'la. Andao angana moa ataovy le massage fa efa tia atory mafy zany fa ndry koa. Kay marary zany lohako zany Chérie, zay ala voataitra. Nana Efa retinetiko retany ny sakafo maraina an'lay e. Sady nataoko lasopy mamay be amin'le mampody aina mihitsy. fa ahoana k'izy zao Ela kosa e. Aza modika izy io fa tsy. Gisa ahoana fa inona moa zany ny ataoko atao amin'ny chambre andry ato fa tsy azoko mihitsy. Chérie, reny zava-bitantsika reny ve dia adino lasa ady e. Nefa ela mihitsy aza ny tena falifaly ery tamin'ny alina avy nataoko massage. Fa chérie andritay za aloha tsy azoko mihitsy. Josoa kosa ranga. Za lesy aza atao an'io Ka tsy azoko e. Ela mihitsy aza neny nanomboka ny antsoan'izany e. Ao aloha mihinana sakafo fa makafika ela dia ohatran'ny tsy ao mihitsy. Fa ny firy loha zao e. Vao amin'ny folo lesy zao malala. Maninona? Fa andeha hoaiza ela e. Za ve lesy mba nisahirana ery ny karakaran'reto dia tsy rarahilona kosa. Aiza mihitsy aloha ny telefonako teo. Aiza. Ty lesy fa elanga miasa androany e. Efa resaka ny fanarahantsika kosa ne zany hoe andeha hanao spatsika androany e. Zay ary le fanahiko le dia lao mihitsy aloha tena andefatsy. Fa hoaiza ela chérie Mihevitra ny tsy ho tratrako mantsy nareo mianaka reto Mifona rezay radeza mba avelao e. Avelako amin'inona moa nareo e? Olo tiry dolin idio any amin'ny lakavy io bebe io angakangala andaony anao ry bebe Oka nareo bebe hoentinareo aizy izy. Ohatray Aza rotridinareo ohatra sana bebeko le tsy vanitya. Ohatray ary to be vava be ny anareo zany raha tsainky eny lefa ny olona tsinitsaninitsaniny io ianao tonga dia apokako ianao olo ty mangilina so dia lohalany apokako voalohany eo lasa ela mandeha any. Ahoana sefa to vadiko nareo. Tena zao vao tsaroko le fibetezany Josoa mandeha iny fa kay tena jola le bandina ampiresaka na tamin'iny. Ka ahoana ry série kely tratrako ihany ry ity dia ahoana? Tsy maintsy ho tratrinareo sao zavatra tsy ataonareo sao e. Ary izy mbola mahafiloso miseho milay ihany nefa efa trondro atanatsaka. Ataovy izay ataonao ry le rangatsy vaniny ity fa tsisy anaiky ho vadinao zany io sady za efa manan'olo tiana efa ka vady amintsy izy. Manginy ty le latsy vanina. Mbola miseho be vava ihany zany tena asiko indray mandeha oka mifona tompoko. Ay mahay mipitrapitra ohatr' izao ihany nefa miseho hoenjany eo. Fa mba miangavy re tompoko miangavy inona? Aza ampijaliana amin'ny bebeako fa tsisy idirany nge zao e. Zao aloha tsisy idirany ahoana
raha tsy mivadika tamin'ny teny nomena izy tsy nataoko inona mihitsy. Herinandro kosa neny nomenareo azy. Satria izany za daika aminao. Ary iza tokoa moa za mibandy maka sy manatitra anao foana izany e. Fofombadiko efa ho vadiko mihitsy iny e. Sady be fitiavana ny manaja vehivavy fa tsy ohatranao sao. Tena mitsanatsanana loatra mihitsy ny vavany ity Marary ane zany raha teza e. Ka zay ny tetavy tena ka. Ary mbola apiko indray raha mbola oka fa ampy izay tompoko. Efa midy tsara ao anaty lakafo raha bebe pataka inona indray sera manaraka. Ty sipitiko aloha tonga dia idio any amin'ilay efitra miafinao. Alao tena isaitsaina tsara fa ohatra miseho mafy lobe sy tena maty keto io andaony ianao ry kialakely voaray pata. Fa mbala sahy zary le malalako e. Tena loza koa ty sady tsy mbola tany am-pianarany na tany am-piasana izy androany nefa andro efa am'raika amby folo sasany atoandro zao. Tany an-trano koa fa trano mikorotana ny tratrako tao na bebe aza tsy tao akory. Tena azo antoka mihitsy fa tena lera dezy ny tantarain'iny ny ao ambadika izao fanjavonana izao ka. Eny tena fadisoko tanteraka koa aloha izao raha tsy lavo ny lango malefaka nataony nanahy zay mety efa tafafo maraina naka ny haingo dia tsy nisy zao zavatra rehetrarehetra izao. Zako moa tena mamitapona tamin'ny alina fa nafangaro ny kialana natao daholo ny karazana toaka rehetrarehetra izao ko. Tena marary amafy izany lohako izany. Inona re no ataoko ny pôlisy namana aloha efa somary noetsehako daholo fa tsy hay na ombona tsy ny fitadiavana azy mianaka lera teziko amin'io tena tsisy mahalala zay endriny akory. Tena marina zay raha mahalala zay mety ho endriny dia mitady anjambany fotsiny zany rangahy zany ve ho fantatro akory na dia hifanatry tava amiko aza. Tena mifonakiry haingo fa tena niadalako ndray alina fotsiny dia zay no namozako andria. Tena tsy rariny Ary aleo verenako jerena mazava tsara amin'izay le vidéo tato amin'le bâtiment teo ampitan'ny tranon'izy mianaka iny. Tena tokony mba misy feo ankory angaty dia mba manampy amin'ny andisy ndraso hoe aleo averina kely fa ohatry ny endrika olona tsy vaovao amiko izany mivoaka amin'ny 4x4 mainty iny izany dia andraso zomena kely somary manjavona ihany fa tahy zary no nahitako an'ity bandy ity. Ndraso aloha doniana tsara hoe zay voatsaharoko. Tena le bandy nampiresaka ny haingon-dray andro ry le izy notsenaiko ity. Tena tsy salasalana fa tena iraka lera dezy tsy vaniny iny io zany. Sady iny izy niditra nakao amin'le tranon'izy mianaka. Mba manao ahoana ary izay bebe any tsy mba nataondro tsy valahary raindray hevitra akory izay mianaka fa za ato amin'ity hevitra mangina be ity. Mba misy fandriana sy ny sisa ihany ato fa dia tsy misy varavarankely fa lavaka kely ery ambony be tsy takatra ery iny mampiditra ny rivotra mba hiainana ato. Bebe nefa dia nataony any anaty lakafo fasiana korotiny an-tanàna hony. Izarainareo ry tadasiny malala. Inona ny ataoko fa tena mitsaly ato efa andro aza ny dinindreo tato. Misakafo ihany fa tsy samy mihinana sao dia sakafo misy zavatra tsy azo antoka. Tena noana mafy azy zany. Manentoento be ato nefa fofon'ity sakafo mafilotra nateriny ity fa ngamba tena tsy arotsotsono fa hohaniko any rangaty noana.
Tena aleo rangahy tiany manala fa le ao an-trano tena tsy hita hoe ahoana. Efa niteneniko izao re rangahy izy hoe bevoka nefa tsy nahataitra azy akory izany. Neny Sidonia aloha na eno an'le izy tonga dia faly be avy hatrany nefa tsy izy ny tokony hanambady afa joso ho ahy. Ohatra mba milay be koa sarim-pata ty sipa misoma ty alohantsika ty a. Aitsaletsa. Io e. Tonga dia be tafo an'le tsy fahinona ary tia miana an'ity a. Sady ohatra ny efa ela foana ange nijereny tsy akijanony eo e. Ndraso fa tonga dia pointsy antsika io bata. Za angamba letsy aloha ody fa sody dia manondranao indray le raha fotsikeliko e. Kozy. Sady vao sakafo mafilitra be mbola baonina be iny a. Sirano bata. Atairy fatsiko azy amin'ny fa aleo mandeha taxi izany za rehefa moa dia aleo amin'izay koa aloha isakoroka ny tsipa manjaby itsy fa tsy. Ok ary, mazotoa ela. Ay anatona ihany ty bandy ty. Izy kosa aloha tena bogosy a. Dia ahoana kiry série kely a. Za ve zany resahany lazany? Enao ka tia mba hiaraka amin'ny endrika iny bandy fa ohatra ny tena reveky be mipasindria. Ozy. Zaza tsy mahay mandihy zany akoriko. Fa Dolay aloha ny anarako e. Ay, faly mahafantatra amin'ny Dolay. Ny ahy kosa nanahy. Mahafatifaty kilotra ny pozindria le anarana. Fa miakatra tsara kosa aloha zany filiny zany sa ahoana? Tsy aleova ketozana ny ambovy ty tensatsika ty série kely sa ahoana? Tena tsy poinsa fa tena tsy maintsy mody alesy nefa tsy afaka entiko any koela fa ela ihany e. Nefa zaky tena tsy haiko tena ohatrany tsiary tsotondry sy malala série kely mampiretika. Aleo fa hivoaka kely aho dia atsokiray mary aloha ny any an-tanàna dia manaraka ny lahy e. Ok ary, malakilaky ndria. Ok ary. Ary mitsarara be amin'ny tany io. Ay nihinana an'le sakafo milay be tato ihany kala. Ana ianao androany rengiko kely mahafatifaty sy ny tsiriritiko hatramin'izay a. Ory kely a. Maheno avy andritiry malala. Mba hainao re tsy vanity a. To nefa sady malemy mbola miseho milay eo ihany. Tena androany. Tena androany. Tena soa ihany fa nasiako GPS aloha ny telefonina nana iny fa tena tsy mahatika lolo iny appel ny teo iny a. Sady raha zao lalana tondrony zao dia tena tsy any ampiasana ny mihitsy ny nalehany fa tena toeran-kafa. Ndraso hoe ohatra lasa ato amin'ity vila ngeza be ty anie kala raha izao e. Za ary le fanahiako. Dia ahoana nefa no ahafahako miditra ao anatin'io fa tena sécurisé be izy zany a. Sady tena blindé be mihitsy. Tafiditra ato ihany aty na dia tena efa saika narapaka ireo alika be ireo aza. So ihany fa nisy sakany tsirembana teo dia iny ny azo an'ilay alika be teo sy narapany dia tsy nahataitra an'ilay gardien teo. Raha araka ty atondra ny GPS ty dia tena ato amin'ity efitra ity zany no misy anana. Sady tsy mikatona akory izy zany fa mivoha midanadana sady mirehitra ny jiro a. Aleo rangahy hiditra moramora sady miesona be zany olona ato zany a. Dasy hoe io ary le efa napoziko. Miondana tsara ery izy eto atratrany'ity bandy tsy haiko avy aizy ity. Aleo rangahy aloha alaiko sara avy hatrany. Zay. Dasy hoe fa tsy tia ve le bandy nakakeriny azy mianaka e. Tena izy mihitsy ty. Ty le tratrako nampiresaka ny haingo tamin'iny. Anahy elaisany androany fa matoriza tsara aloha e. Mino maromaro na mantsy fa ato zany ny résidence ny Radezy a. Aleo rangahy tonga dia hiantso rano fora avy hatrany aloha. Tao be dia be mihitsy fa tena
tsy afaka miala eo tsony ireo ary aleo aloha hiala eto fa sao dia anaitra anyreto eo ka zany sakafo ny voalohany eto. Aika ianao zany ny ray miboty rain-dany amin'ny jolay efa ny karohana traizatraiza Tsy ray miboty zany aranga. aza mandainga tsony rangary le tsy valary ty eloka be dia be mihitsy no iampangananao zao. Alatr'olona sy von'olona, vaky fasana, vaky trano, fanondranana taova, fanolanana sy zay mbola tsy fantatra koa. Tenenao ty mihitsy ngamba ny devoly velona hita tava ary monsieur Radezi dia ianao koa ry Ramse ty efa nampanahy mihitsy hoe olony ratsy ianao le mody nampiresaka ny haingo tamin'iny. Zao ianao ty tratrako ihany. Tena mifona rangahy mibandy. Tsisy mandray fifonana zany le satya fa dia isorako ianao ry nanahy fa ianao no nitarika ny lalana nahatratrarana ny reto namanao reto. Ay ianao zany ka piraitsy kombakomba amin'reto koa. Tena tsy napoziko mihitsy ry nanahy, tena tsy napoziko. Inona mampimany? Tena tsy misy idirako any lesy ny aferandreo na dia kely azy azo atao izao ary tsosoa malala koa. Voafelaka eo ianao petsipetsy nohatran'inona ny vavanao. Efa ianao zao ve rangano miara-matory miaraka amin'ny jolahy dia mbola sahanao ihany manamary tenao ry kiala kely ty. Tena vehivavy tsy mendrika ianao ry nanahy. Sakaiza manody. Dia ahoana zany ny zanantsika ato akiboko ato ry malala? Tsy misy ampiasanao saina amin'izany tsony efa io jolahy io ny rainy. Raha misy koa aza zany zaza zany fa tsy aina lainga fotsiny. Mifona lesy mifona fa tena sendra ny solafaka ela ihany ny tiako malala. Sous-officier reo hoeto mandeha any daholo reo dia dio tsara. Ohatray neny fa inona koa ny ataonareo aty sady tao tonga dia miditra tsy mandondona akory. Tsy andriko tsondro tsosoa fa hijery an'izany olona nanitsakitsahany tiala nanahanao zany nanahy aindry tena vehivavy tsy vanina tsy fakataranaka fa Madame Sidonie. Oay tolera desiko ty loza marina. Ay fantatry ty jiolahy rain-dany ty ianao. Fantany dolo mihitsy zay ireo ka. Taiza nahalalako an'ireo aza manadaly eo ry mpamadika fireneny reto aleo andeha Josoa fa efa hitako ry tsy vaniny reto zao. Ndraso aloha tsy mivoaka eo zany ianao ry Madame Sidonie tena nidiran-doza koa naka ty marina. tena tafaraka aty amin'ny hôpitaly indray tsika ry bebe tokoa ary tsy ry Josoa kely fa bebe ve aloha tsy manina tsony tena efa salama be anaka tena salama io fa misaotra sy tsara be zany ry bebe fa zaho tena manamelo tena amin'ity fahavoazany haingo ty tena fahatsoko daholo zao mahazo azo zao ry bebe aza miteny an'izany ianao anaka fa dokotera nefa tena manao zay fomba rehetra asitrana azy mihitsy oay io ary fa mihetsika ny tanany malalako Josoa tena mifonaki malalako ty koa ny ravikelyko marina velona tao ihany riko potsika no afoko bebe potsika Josoa tsy mendrika anao tsony aza miteny an'izany ty malalako aza miteny an'izany fa za eto alohandry zao zany tena tsy mendrika kiry malala aza dia mifanometsiny ohatran'io renareo rakizy fa mifankatiava tsara dia avelao ny lasa ombany lasany dia mitsodrano anareo natolotry ny malaimisaraka groupe anareo teo ary Tantara indray miaino mitondra ny lohateny hoe FITAKA Noveloma Mitsiry Landry Tovo Ianasoa CN niaraka tamin'ny Nampoina ary ny mpanoratra nanoratra nandray feo ary nanantotosa Saloy Mboladina Studio ny Prod
fotoana ny tantara eto amin'ny RDA.